Ankasitrahana hatrany ianao manaraka ny fahitalavitra kolo amin'izao zoma faharoa amby roapolo ny volana novambra izao fandarana manokana ampahafantarana anao sy resadresahana mahakasika ny fanajariana ny tetikasa tanamasoandro eto Antananarivo iarahana amin'ireo teknisianina sy ny fiantraikany ara-tontolo iainana izany tetikasa izany. Indroa miantaona ny andraisantsika ny vahiny rasitsika amin'izao voalohany izao aloha dia Andriamatoa Randriana Risata Louis de Gonzaga télé général ny laboratoire national des travaux publics et de bâtiment na ny LNTPB. Ny atako avy kosa dia Andriamatoa Razafy Raymond directeur de recherche et de développement et commercial ao amin'ny LNTPB ihany. Miarahaba anareo tonga eto amin'ny plateau ny Cool TV. Tonga dia iresakitsika avy hatrany ny hoe efa nisy ary ve zany ny fanadihadiana mahakasika ny hoe fanajariana ny tetikasa tanamasoandro efa nataonareo LNTPB mialohan'izany indrindra nefa inona marina no andraikitra ny LNTPB ao anatin'ity tetikasa tanamasoandro ity. Ny projet de nouvelle ville tanamasoandro dia tafiditra ny ray amin'ny programme mpanjakana ao amin'ny initiative pour l'émergence de Madagascar. Ka ny LNTPB moa no nofidiny ny ministère ny aménagement de territoire, ny habitat, ny travaux publics anao ny fanadihadiana an'izany projet de nouvelle ville tanamasoandro zany. Izany dia no ny traikefanany ny LNTPB eto amin'ny fotodrafitrasa rehetra natao teto Madagasikara satria ny LNTPB fa 5 taona nisy ny LNTPB ary raha ohatra ka fotodrafitrasa momba ny barrage na ny lemaka no tenenina dia efa maro reo fotodrafitrasa nataon'ny LNTPB fandiniana isiny amin'izany plaine Lakaloatra Sahamaloatra ny Ambatondrazaka isiny amin'izany koa ny Bamangoky Antiliara mbola any ny LNTPB amin'izao fotoana izao isiny amin'izany koa ny plaine lemaka Marovoay. Zay zany no nahatonga ny ministère ny MSATP ifidy ny LNTPB anatanteraka an'io dinidinika io. Ny LNTPB koa amin'izay traikefanana zay efa 5 taona zay dia manana ny certificat ISO 9001 version 2015 amin'ny système management de la qualité. Zany hoe zay asa ataon'ny LNTPB zany dia manara-penitra araka ny norme ISO 9001 version 2015. Raha ohatra ka iresaka momba ny tetikasa amin'izay tsika dia io tetikasa io dia aménagement par remblaiement d'une zone de plaine de 1000 hectares eo amin'ny lemaka Ambotrimanjaka, Ambotrapeto ary Mahitsy. Ka mizara maromaro ny fahazazy anaovana ny asa amin'io lemaka io. Dia amin'izao fiandohany izao dia amin'ny fase voalohany aloha no nataon'ny LNTPB étude étape voalohany zany hoe mahakasika eo amin'ny 100 hectares eo ao. Ka ny fandiniana na ny étude natao tamin'izany dia voalohany amin'izany ny étude géotechnique na jerevina amin'izany stabilité an'le ramble apetraka amin'io 100 hectares io hoe tena tombona ve fanaovana an'le ramble eo amin'le lemaka io. Dia aiza ny akora na ny matériel na ny akora anaovana an'izany ramble izany. Zay ny étude voalohany. Étude faharoa manaraka an'izay dia ny étude hydraulique. Zany hoe tsy maintsy jerevana adiadiana atao fandalinana ny mety fetraikany ny tondradrano amin'io projet io ary voadinika tsara ao amin'le étude nataon'ny LNTPB izany. Ary ny fahatelo farany dia ny étude na ny fanadihadiana momba ny tontolo iainana ny étude d'impact environnemental. Zay zany ny fanadihadiana nataon'ny LNTPB amin'ity projet tanamasoandro ity. Ka amin'io fanadihadiana io dia misy ny rapport d'étude zay efa vita. Misy koa ny rapport d'étude zay mbola eo andalana fanaovana azy tsika amin'izao fotoana izao mbola mitoy zany indrindrindrindra moa ny ao amin'ny étude d'impact environnemental sy ny para ao amin'ny étude d'impact daholo zany rehetrarehetra zany. Ka angamba asehoko anareo eto reo nitatitra ny rapport zay efa vita amin'izany rehetrarehetra zany. Izy zany rapport anankiray momba ny étude géotechnique. Dia ao koa ny rapport momba ny étude hydraulique. Reo zany azaina hoe fa vita fandiniana, fanadihadiana sy fandalinana reo lafiny anankiroa. Ary ny farany moa dia
ny fanadihadiana momba ny étude d'impact environnemental zay fa misy ny vita fa mbola mitoy ihany fanaovana an'izany amin'izao fotoana zao zay ngamba raha fieziko amin'ny teny foy ny fanadihadiana nataon'ny LNTBB eo amin'ny projet de nouvelle ville Tanamasoandro. Eny toboka Andriamatora Zafy Matratra Raymond, inona ny vokatra fanadihadiana azonao tenenina avy ampahafantarina tsotsotra amin'ny mpanaraka antsika no inona ny vokatra fanadihadiana efa vita izay. Ny vokatra efa vita zany no karakaran'ny LNTBB dia ao ny volet géotechnique dia mizara telo izy ireo amin'izany dia ny voalohany ny étude géotechnique ho an'le site 102 hectares projet Tanamasoandro zay misy tanimbary ao ary misy tany malemy atsointsika hoe sol compressible izany no atao dia tsy maintsy fantarina ny amafin'ny tany satria rehefa ametraka ny ramble eo ianao dia tsy maintsy fantarina hoe aiza ny zone mafimafy, aiza ny zone malemilemy, aiza ny zone tena malemy be ka mba hafantarana tsara ny atevin'ny ramble apetraka eo sy anara-penitra. Dia rehefa vao hita zay zavatra zay dia tsy maintsy misy koa ny calcul zay ataon'ny LNTBB amin'le vis-à-vis ny poinçonnement sy ny tassement satria rehefa mipetraka io ramble io dia mena dia tsy maintsy fantarina zay dia misy hoe firy ny fotoana ijanona an'le tassement zay zany anisany anankiray tsy maintsy fantarina satria tsy maintsy fantarina tsara ao anatin'le zone hoe aiza dia aiza misy an'io mba tsy ho sahirana ny entreprise rehefa manao ny asa. Faharoa rehefa vita zay zavatra zay dia tsy maintsy tadiavina koa hoe aiza ny tany anaovana zone d'emprunt, anaovana ramble fa tsy zay tany rehetra azo ampiasaina dia mety daholo. Ka anjaranay amin'ny LNTBB zany no mitady an'izay tany zay sy manao ny agrément ny ramble dia hita tsara hoe ary amin'ny toerana ary avec coordonnées GPS tsy manaonao foana zay fa tena voapetraka tsara hoe ary misy an'izao mètre cube mifanaraka amin'ny norme ahafahana manao ramble. Dikan'izay zany tsy maintsy voapetrapetraka io zavatra io ao anatin'ny dossier d'étude misy an'izay ahafahan'ny entreprise manao ny asa sy manao tolobidy rehefa tonga ny fanaovana tolobidy. Ny fahatelo dia ny fanaovana ny étude ny fondation satria raha antsika malala fa misy tetezana ngeza be ihany koa eo mampitoy an'ny tanàna ty aloha makany amin'ny Tanamasoandro dia tsy maintsy fantarina ihany koa hoe manahoana ny fototry ny amafin'ny tany ahafahana mametraka ny fototry ny tetezana io any amin'ny firy mètre no azo apetraka ny tetezana aiza ny misy ny vato mafy ipetrahana io tsy maintsy fantarina dia ny meloha mba tsy isininy hoe ny entreprise efa manaoko zay vao sahirana hoe aiza ary le izy fa tsy maintsy dia ny aty aloha dia fantarina daholo ny antsipriny ny teknika rehetra zay miseho ao amin'ny toerana io ary dia fantarina meloha daholo zay zavatra mety problème miseho dia vahana ao anatin'ny étude mba tsy ho sahirana ny entreprise rehefa manao ny asa mandritry ny fanatanterahana ny asa ary zay asa ataon'ny LNTBB rehetrarehetra dia manaraka norme tsara daholo ireo rehetrarehetra reo ary ny étude io dia voarakitra anatin'ny dossier anakay zay ampiasaina mandritry ny fotoana anaovana ny exécution satria ny étude vita tsara dia mandeha mora ny fanatanterahana azy ary mora ny fanaovana ny contrôle qualité ny ara-kalitao ny asa eo amin'ny projet io zay raha atao ambangivangony ny asa momba ny volet géotechnique. Ka izao ara no fanadihadiana tao tamin'ny étude hydraulique. Voalohany ny projet nouvelle ville Tanamasoandro ve misy fanotonana amin'ny fonctionnement hydro-agricole ho an'ny mpamboly eny toerana zay voalohany aloha. Ary faharoa ny condition d'inondation na ny fahatongavan'ny rano ve anotohana ny irrigation alimentation an'ny rano mpamboly any zany na ny drainage ny fivoahan'ny rano zany rehetrarehetra zany tsy maintsy noadioadiana zany ao amin'io étude io ka hitondra valiny amin'izay nanaovana nyty étude hydraulique ty. Ankasitrana ny anao manaraka an'izao fandarana manokana eto amin'ny kolo fahitalavitra izao amin'ity zomalina ity. Ny resantsika moa amin'ity zomalina ity dia mahakasika an'ireo hoe fanadihadiana natao momba ny fanatofana avy sy ny fanajariana ny tetikasa Tanamasoandro eto Antananarivo eo ihany koa ny hoe mety ho fiatraka an'izany eo amin'ny tontolo iainana ny fanadihadiana natao amin'ny famatrana izany tetikasa izany. Eto indray dia mbola vahiny anankiroa ihany no asaintsika. Ny avy ato ankavia koa dia
dia matorakotary Jean-Pierre Donat zay taliany fanatanterahana ny asa eo anivon'ny LNTPB ny avy ato akavanaka any kosa dia Andriamato Ampilahy Laurent zay talie général ny fobe-pirenena momba ny tontolo iainana na fantatsika amin'ny hoe Office national pour l'environnement na ny ONE. Ankasitrany ianareo namaly ny fanasana ihany koa amin'izao fandarana manokana izao. Mbola tohizantsika kely fotsiny ilay hoe teo amin'ilay fanadihadiana natao momba ny hoe fanajariana tsy fanotofana ny tany. Azonao lazaina ve Andriamato Tale ny hoe aiza ho aiza zay zany no efa vitanareo teo amin'izay fanadihadiana izay mahakasika ny tetikasa Tanamasoandro io. Ny fanadihadiana natao moa dia amin'ny lafa voalohany moa zany zay mbola nanaovana fanadihadiana dia ny phase 1 étape 1 zany hoe lay 100 hectares ihany dia misy le atao EUS zany hoe étude d'impact environnemental et social. Ao anatin'io zany moa dia le impact moa dia hoe fiantraikany. Ny mazana ny olona moa raha vao miresaka fiantraikany io dia le fiantraikany ratsy zany no andohany. Fa misy anankiroa le fiantraikany, misy fiantraikany tsara dia fiantraikany ratsy. Ny fiantraikany tsara moa zany dia ratsika mahalala fa misy zavatra maro ny impact an'io tetikasa io. Ao ohatra hoe propampanjakana zany mitangorona amin'ny toerana anankiray misy orinasa ao misy tranombarotra vety ao misy toeram-ponenana na toeram-pialamboly ary toeram-pianarana vondrona dôlodôlo zany io toerana io zany dia isany eo amin'le impact natao hoe fiantraikany tsara. Fa ao misy koa ny fiantraikany ratsy dia ohatrany hoe famindraponenana an'ireo le voakasiky ny tetikasa fakana le ranotany amin'ilay kanan-dramble zay voalaza teo noho ny famoahana ny rano amin'le maka eo koa mety misy koa ny accident mandritra ny fivezivezena fiara amin'le manototra le tany ary koa hitantsika fa dia miaina ny velaran-tany fambolena. Ireo fiantraikan'ireo zany efa isan'ny natomboka ary voalaza teo moa zany fa mbola ao anatiny mihitsy zany zay manao ny fanampina fanadihadiana amin'izao fotoana izao. Dia ny atao zany dia fanalefahana an'ireo fiantraikan'ireo zany hoe mesure d'atténuation zany tsy maintsy misy fepetra raisina mba hiatténuena an'ireo. Ohatra amin'izany ao amin'ny para zany hoe plan d'action réinstallation dia efa pandiniana moa zany ny drafitrasa famindrana ny olona voasany tetikasa zany amin'izao fotoana izao ohatra zany amin'ireny fividianana tany ny famindran-toerana sy ny fanaovana indemnisation dia ny apipa moa zany no tena responsable iny amin'izao fotoana izao. Fa eo koa misy seperina hafa zay voakasitry ny io na fambolena na fiompiana na dia ao koa ny fiofanana zany hoe ireo zavatra zany dia mbola eo an-dalana mihitsy zany hoe mbola ankoro ny fitenin'ny vazaha zany hoe mbola eo ampanaovana azy zany zay amin'ny izao fotoana izao. Ary izy io zany dia miandalana ihany moa zany io eo ampandiniana io kanefa reny zavatra reny moa zany efa mita sorotsorotra ankehitriny zany hoe aiza lay fanalefahana ho atao an'le mponina eny ao anatin'ny fanadihadiana moa tsika izany hoe ao anatin'ny étude moa zany le izy amin'izao fotoana izao. Dia eo ohatra relogement amin'le zone de relocalisation sociale zany hoe ZDRS eritreretina zany relogena an'le olona manana trano ara-dalàna ireo. Dia misy koa ny essence foncier zany hoe karazana hoe essence foncier atakalo zany lay tany anan'olona totofana dia tany hafa izy takalo fa tsy vola ohatra. Ny fanjakana moa zany dia efa eo ampitadiavana an'izay solution zay efa misy sorotsorotra any ohatra hoe ny Masindray any misy tany efa eo ampitadiavana an'izany misy toa toerana hafa ataon'ny fanjakana. Dia koa misy tantsorika zany hoe fanampiana direct an'le olona ohatra hoe tantsorika ministeran'ny fambolena sy fiompiana zao misy le ataony hoe fonds de développement agricole zany misy le FDA sy ny FEL io dia fanampiana omeny fanjakana an'ireo zay maniry ho ampiana amin'ny fambolena sy ny fiompiana. Dia ireo koa zany ho azavaina ny olona reo satria any ministera hafa manko no mandray an'izy fa izay zany ao anatin'le para manondro fotsiny hoe reto ny tokony azo anampiana ny olona. Dia koa misy tantsorika ao amin'ny ministeran'ny mponina zany misy ny ataony hoe AGR zany hoe activité génératrice de revenu dia ministeran'ny mponina indray mikarakarana io. Dia misy koa tantsoritra amin'ny ministeran'ny industrie sy ny varotra le ataony hoe appui programme fiarina ambe vitantsika fa io fiarina io moa dia ohatrany misy resaka fampiramam-bola zany dia averina le vola. Ary farany tantsorika omeny ministeran'ny fampianarana sy fampifanana arakasa dia momba ny formation. Dia io zany amin'le hoe génératrice de emploi manko le asa dia tsy maintsy hofanina zany le olona voakasitry ny tetikasa mba hananasa rehefa ny orinasa. Ohatrohatr'izay amin'ny grande ligne zany lay fanalefahana efa eritreretina ho atao fa mbola ao anatiny moa amin'izao fotoana izao. Mitaritra fosiny hoe le fanadihadiana ny tena masina. Io moa zany dia mbola hiteny eo moa ny tale général noeneo fa mbola misy
audience publique mbola tsy maintsy ho ataonay a ary zany moa dia misy fetrandro araky ny lalàna hoe 120 jours a sy ny fetrandrehetrrehetra fa dia mbola ao anatiny moa zany dia izy angamba no afaka fanazavana misotra ny kolotevina nasa ny voalohateny aloha angambany a dia ny ankoatran'le fisaorana zay a ny ilana ny dinidinika ohatra zao ary ny tena irarianay a mba tsy le resaka antsisiny zany no betsaka be pirenena momba tontolo iainana aloha dia nanankinany fanjakana andraikitra araky ny lalàna zany a karazany hoe guichet unique na toerana tokana ahafahana manao ny resaka fanadihadiana ara-tontolo iainana ny fanombanana moa zany na ny tena marina izay manome an'ireny fahazahoan-dalana ara-tontolo iainana reny a na manesitra an'ireny ihany koa arakaraka ny fanadihadiana zany a atao a dia mifototra amin'ny fanadihadiana ihany koa ka ho azavaiko le izy misy karazany fanadihadiana roa zany rehefa manao fanadihadiana ara-tontolo iainana dia ny anankiray a le fanadihadiana ohatra ny ataondrareo a ao amin'ny ministera zay ao amin'ny sehatra misana nyo tetikasa tanàmasoandro efa nazavaindrareo teo moa zany le izy iny a anjarandrareo ny manao an'iny dia rehefa vita iny a raha teny teo izy misy ny fanadihadiana géotechnique misy ny fanadihadiana hydraulique mikasika ny rano ary misy ny fanadihadiana ara-tontolo iainana reo a tsy ny foibe pirenena momba ny tontolo iainana ny manao azy fa ny tompony tetikasa zany manao an'ireo rehefa vita reo matoky fa le zavatra lazaindrareo rehetrarehetra teo a na efa tafiditra anatin'le fanadihadiana maro isan-karazany na ny mbola ho ataony rehefa vita reo a zay vao alefa ty amin'ny foibe pirenena momba ny tontolo iainana mbola misy pitsopitsony kely madinidinika koa ao anatiny fa rehefa tonga aty izy a dia mandeha ny atao hoe fanombanana zany hoe ny anankiray zany etude tsotra zareo manao azy dia rehefa avy eo zahay a manombana n'iny fanadihadiana nataondrareo iny ny foibe pirenena momba ny tontolo iainana zany a dia nanankinana ihany an'ilay izy fa raha ny tena marina tsy zahay ao amin'ny foibe pirenena momba ny tontolo iainana ihany no manao an'ilay fanombanana fa manangana izahay a atao hoe komity a mpanombana ara-tontolo iainana zay ivondrona ny sehatra maro samy hafa ny foibe pirenena momba ny tontolo iainana ny sehatra iankinan'ilay tetikasa ny ministerany tontolo iainana misy olo tena ao daholo zay a dia rehefa avy eo a reo sehatra maro samy hafa zay hita na tsikaritra na voamarika fa voakasika mivantana na ankolaka amin'le tetikasa mandefa solo tena daholo zany reo ary tatoato ary a dia nampidirina ihany koa ny solotena ny fiarahamoniny pirenena zay zavatra zay zany a entina miteny fa ny fanapahan-kevitra mivoaka avy eo mba tsy hitenenako hoe somi ihany no ataony no ataoko fa tsy zata le generaly mihitsy a no manapaka hoe omena fahazahoan-dalana ve sa tsy omena le olona raha ny tsara zany manamarika satria resaka fangararana no ataontsika fa hafa ny fahazahoan-dalana omeny sehatra misy amin'ilay tetikasa reny le atao hoe autorisation sectorielle hafa ny fahazahoan-dalana ara-tontolo iainana zahay ao amin'ny foibe pirenena momba ny tontolo iainana zany a tsy afaka hiteny hoe esory ny fahazahoan-dalana manao an'io asy io ohatra ny ataontsika amin'ny fiara ihany ny visite technique hafa mamoaka ny fiara avy any amin'ny port sy ny visite technique hafa ny permis de conduire hafa fahazahoan-dalana mamily zany hafa fahazahoan-dalana
ny ahafahan'ilay fiara mandeha na mivoaka hafa ka tsy anjaranay ny anay zany a dia ny fahazahoan-dalana ara-tontolo iainana zany no ataonay ka iny zavatra iny a raha amin'ilay tetikasa mbola tsy manomboka zany ny tena fotoana mahatsara indrindra hanaovana azy zay no mahatonga hoe raha mbola tsy tonga ao aminay ireo atotan-kevitra zay takiana mikasika an'ilay izy a mbola tsy afaka miteny nininona izahay ataoko hoe izahay satria lay komity a mpanadiady a ara-tontolo iainana no tiako iaviana eto amin'izao fotoana zao zany dia mbola tsy tonga any izy io aloha ka zay no omeko amin'ny antsiprian'ilay izy tamin'ny 3 aogositra taona 7 a nisy ny atao hoe protocole d'accord na fifanarahana teo amin'ny foibe-pirenena momba ny tontolo iainana sy ny tetikasa zany a amin'ny hoe manao a fanadihadiana ara-tontolo iainana izy dia tamin'ny ny ray andro taorinan'io a no napetraka tao amin'ny foibe-pirenena momba ny tontolo iainana io fifanarahana io a zay vita sonia ny 20 volana septambra taona tamin'ity taona ty a no nametraka ny boky na antotan-kevitra mirakitra ny fanadihadiana ara-tontolo iainana ny tetikasa tao amin'ny foibe-pirenena momba ny tontolo iainana satria rehefa tonga ao reny boky reny a dia mbola jerenay aloha hoe zay le fanombanana mbola tsy fanombanana tena izy a jereny teknisiana ao aminay satria misy fepetra takiana ihany zany ao anatin'le izy a misy fepetra takiana ao anatin'le izy a hoe misy an'izao misy an'izao misy an'izao misy an'izao jerenay zany iny rehefa nijerena iny a hitanay fa misy zavatra mbola manky ao anatiny dia tamin'ny 7 oktobra zay a nandefa taratasy a mangataka hoe fanampina dossier tany amin'ndrareo misy tsy feno zany misy tsy feno zany le fanadihadiana ara-tontolo iainana io zany hoe mbola tsy manomboka zany le fanadihadiana eo le fanombanana tamin'ny 20 ny volana oktobra zay a zany hoe 12 andro taorinan'io a no natery ny tetikasa tao aminay a ny drafitra enti-mamindra ny olona voakasika ny tetikasa io le atao hoe part na plan d'action de recasement na de réinstallation fanamarina no omeko ny fametrahana zany hoe zavatra anankiroa tsy afaka misaraka zany ndreo ny fanadihadiana ara-tontolo iainana anankiray sy ara-tsosialy ary koa lay drafitra iny zany tena nangatana manokana mihitsy satria ho isy famindrana olona eo iny a misy fepetra takiany lalàna amin'izy iny dia rehefa nidininay zany reo zavatra reo a dia nidinina eto ny diniany lay komity a mpanadiady natsangana ny komity mpanadiady a ary ny voro voalohany a ny komity mpanadiady mpanombana azafady mpanombana ny fanadihadiana zay natao a ny voro voalohany a tamin'ny zany hoe nadefasana taratasy izy tamin'ny 5 novambra tamin'ity taona ty a azafady diso kely a ny voro voalohany izy a tamin'ny 1 oktobra tamin'ity taona ity dia ny voro koa izy tamin'ny 5 novambra ary ny voro koa izy a tamin'ny 12 novambra teo mbola tsy tena fanadihadiana zany no natao fa nandinika an'io antotan-kevitra io zany zay le fanadihadiana nataon'ireo fa mbola tsy tena nanombana nidina eny antsehatra dia ny zavatra hita zany tamin'izay a somary sahirana ihany zahay tao anatiny a ny solotenan'ny fiarahamonim-pirenena teo zay hitanay fa mety afaka mitondra ny feon'ny vahoaka ihany a hita tao fa azo atao ny miroso amin'ny amin'ny fanombanana ny dossier
mahakasika ny fanadihadiana ara-tontolo iainana fa kosa mbola tsy azo atao ny miroso amin'ny fanombanana ny dossier mahakasika ny drafitrasa entimamindra ny mponina raha nazavainy andriamatoa le général teo angamba tamin'ny voalohany hoe efa nisy ny étude natao géotechnique hydraulique hitatsika fa feno ihany angamba n'ilay izy reny anisan'ny manampy anay amin'ilay fanadihadiana ara-tontolo iainana hitanay fa ampy hiaingana ny fepetra miroso any amin'ny fanombanana zany amin'ny lafiny ara-tontolo iainana fa eto amin'le famindranany mponina mbola tsy feno zany le fepetra na dia efa nametraka antotakevitra ry izy tao mahakasika an'izy io dia hita fa hoe mbola misy betsaka ny zavatra tsy feno ao anatiny ka tokony ho fenony inona zany mbola hoe andrasana zafady andriamatoa leo anatin'le hoe drafitra ety mamindra reo vakasiky ny atetika azy anisan'ny zava-dehibe ohatra ny taratasy fifanarahana na ny convention amin'ny olona voakasika tsirairay efa misy lisitra n'olona voakasika ao fa lay fifanarahana tokony mipetraka eny satria tsara ho marina fa ny fanadihadiana ara-tontolo iainana dia mifototra amin'ny zavatra telo iankinany amin'ny teny frantsay moa izy dia hoe éviter atténuer de compenser raha dika amin'ny teny malalaka izy dia hoe misoroka aloha raha ohatra ka hoe hita fa mbola azo sorohana le izy dia misoroka aloha zay tsy azo sorohana ka tsy maintsy irosondra dia jery fepetra fanalefahana ary zay tsy afaka ny sorohana ary nefa tsy afaka nalefahana ihany koa dia mijery ny fepetra ahoana ny fanorenana aona moa zany ny fanonerana azy aradrariny zay zavatra zay mbola tsy hita ao anatiny lay drafitra ka tsy afaka mirosa zany zay amin'ny fanombanana an'ilay drafitra dia nisy zany ny fampiresahana niaraka tamin'ny tompony tetikasa tamin'ny fa efatra ambin'ny folony ty volana ity nanazavana amin'izareo an'izay zavatra zay raha ny fifampiresahana aloha amin'izao dia nolazainay fa tsaratsara kokoa raha ohatra ka miroso amin'ny fanombanana ara-tontolo iainana zany zahay aloha zay efa azo atao fa lay fanombanana n'lay drafy mpamindrana zany dia rehefa feno njareo ny fepetra amin'izay zay vao afaka miroso zany zahay ka misy fomba anankiroa no nieritreretina ao anatiny na izy manao le ataontsika hoe consultation publique zany hoe mamory ny olona voakasika ny vahoaka rehetrarehetra na ihany koa manao ny atao hoe audience publique na enquête publique ka ny mba hisiny satria mba ahatsotsotra azy kokoa misy an'ilay hoe convention na fifanarahana amin'ilay olona voakasiky n'le famindrana ny sosikevitray zany tsaratsara kokoa raha miroso amin'ilay audience na fanadihadiana satria mivantana avy hatrany amin'ilay olona voakasika le izy dia ao ny manao n'le convention sy fifanarahana isaky ny olona na fianakaviana voakasika ao anatiny dia mazava zany izy amin'izay fotoana zay tsy midika hoe tsy ho atao ny famoriana lehibe fa mbola afaka atao ihany iny fa satria ny famindrana mantsy olona tsirairay zany no voakasika ao anatiny tsy voatery hitovy ny zavatra mitranga tsy voatery hitovy ny zavatra ka rehefa mifanaraka izy dia zay tsy mametraka olana fa ny angatanay fotsiny ao anatin'ilay dossier mba ho isy an'izay zavatra zay ao anatiny ny tompony tetikasa moa zay soloany reto avantsika reto tena ito milaza zareo fa efa miroso amin'izay zavatra zay dia ankasitrahanay zay fanatsarana n'lay
lay drafitra zany lay drafitra le famonjana satria io no anisan'ny tena zava-dehibe zany ao anatiny ny sisan'izay a tsy hoe tsy zava-dehibe le lafiny géotechnique ny hydraulique fa efa oui efa hoe hita hoe efa nandeha le fanadihadiana efa tombombananareo amin'izay anaovanareo any le hoe fanombanana amin'izay a le resaka hydraulique sy ny na géotechnique teo. aha ny tsara ho marina fotsiny zany dia zao a amin'ireo resaka fanadihadiana géotechnique sy hydraulique reo a matetika zany a tokony ho isy a ahoana moa inona moa zany ny filazana zany variante variante azo jerena hoe samihafa zany hoe misy ankolafy samihafa zany a amin'ilay tsy ankolafin'olona fa ankolafy kevitra teknika tsara jerena raha ohatra ka mbola azo atao ihany zany zay a misy ankolafy kevitra teknika mety angatahana amin-drareo raha ohatra hoe efa misy moa zany any aminy efa misy hoe raha ohatra anao an'ity kanalina ty zahay a dia tsaratsara ataonay ato satria raha ataonay ato le izy a dia zao mety anna fa ato izy a mety ho tsaratsara kokoa fa ny teknisianina indray koa satria zareo zany nanao an'le fanadihadiana dia le teknisianina koa zay eo anatin'le komity mpanombana mety afaka miteny amin-drareo hoe mba omenareo variante anankiray hafa hoe izahay fa rehefa tena nidinianay ty a dia ohatran'ny ka io koa zany a niankina amin'ny zavatra be da be satria araky ny voalazan'ny lalàna ao anatin'ny décret messier zay mifehy ny resaka fanadihadiana ara-tontolo iainana dia hoe zay zavatra takatry ny aina ihany zany no atao na ara-teknika na ara-bola zay ihany fa mety tsara be le variante fa sady tsy takatritsika le izy ara-teknika no tsy takatritsika le izy ara-bola dia eo zany a lanjalanjaina eo le fandehan'le zavatra ankasitrahana ianareo efatra miraharaha mitondra an'izay hoe vokatra sy ny fandehan'ny fanadihadiana amin'izay resaka mihitsy hoe amin'ny fanombana fanajariana ny fanotofana ny tetikasa tanamasoandro eo ihany koa ny hoe mety ho fiatraikany eo amin'ny tontolo iainana na ny impact environnemental ataoko angamba fa mbola isy ny fotoana ahafahana nareo eto miverina manazava an'izay rehefa feno ny fepetra araky ny nambara teo satria tsika mbola ao anatin'ny fanadihadiana sa misy anam-pina ndre matota le tsisy anam-pina aloha fa fanazavana dia feno tokoa ny mentale général teo a avy eo amin'ny ONE fa ny amafisina fotsiny dia hoe ity zavatra vitana ity zany l'étude efa nanomboko ty a dia mikasitra ny phase 1 étape 1 zany hoe le 100 hectare ihany io zany hoe ampafolo le toerana saika ho totofana zany 100 hectare ary manarak'izay a mbola eo periny zany a dia mbola mitohy mihitsy zany ny zavatra ataonay amin'izao fotoana zao dia misy koa ny fanampiana moa ataon'ilay guichet unique izay atao amin'ny village foire amin'izao zay manatona ao ny olona dia mitombo miandalana eny zany ilay olona voakasitry ny tetikasa zay manatona an'io guichet unique io dia mievolue zany le dossiernay dia mba mandroso makany antsika tompoko ankasitrahana isika rehetra na aritra ny aina hatramin'ny farany nyty fandarana manokana ity zay miresahana verimberina ihany a momba ny fanotofana sy ny fanajariana ny tetikasa tanamasoandro eny Ambotrimanjaka izay fanetarana ny tanàna Antananarivo renivohitra sy ny fiatraikany ara-tontolo iainana mandrapitafa tompoko